Faly mitsidika ny tokantranonao indray izay avy aty amin'ny sampana fampahafantarana ny mety ho toetry ny andro tompoko lahy sy tompoko vavy. Manolotra ny arahaba sy ny firariantsoa ho antsika any an-tokantrano any. Asainay am-panajana ianao hanaraka anay hatramin'ny farany. Ny vaovao mahakasika ny rivodoza avy hatrany no entintsika hanombohana ny fiarahana. Nomena anarana, Enao, io maraina io ilay fahatrano ratsy na raha masaka haika nanomboka tamin'ity fiandohan'ny herinandro ity. Any amin'ny 750 kilometatra manodidina ny any atsinanan'i Vohemar no misy ny foibeny. 65 kilometatra isan'ora ny rivotra hoentiny ary mety mahatratra hatrany amin'ny 90 kilometatra isan'ora ny tafiotra miaraka aminy. Araka izany ary dia filazana miloko maitso na filazana loza fanairana ho an'ireto faritra voalaza ireto. Faritra Atsinanana voalohany sy faharoa, ny faritra Sava, faritra Analanjirofo ary mipakatra aty amin'ny faritra atsinanan'i Madagasikara aty. Ny dikan'izany filazana miloko maitso izany na filazana loza fanairana dia tokony miomana ny tsirairay. Izany hoe tokony mitandrina izany ny tsirairay, izany hoe tokony hamafisina ny tafontrano, tokony tapahana ihany koa ireo hazo mety hampidi-doza manodidina ny trano ary tokony hafatotra tsara ihany koa ny lakana. Vokatr'izay ry fisian'ny rivodoza izay dia ampitandremina isika mpanjono an-dranomasina manomboka eto Antsiranana ka hatraty Toamasina aloha mba hitandrina amin'ny mety ho fisian'ny alon-drano vaventy. Torak'izay ihany koa ny antsika aty amin'ny manodidina morontsirak'i Boeny ka hatraty Antsiranana, ety Antsiranana ka hatraty Toamasina mba hitandrina amin'ny mety ho fisian'ny rivotra mahery. Somary mafimafy kely ihany koa ny fitsoky ny rivotra any amin'iny tendrony atsimon'i Madagasikara iny ka tokony hitandrina tsara isika mpampiasa ny ranomasina, isika mpanjono rehefa mampiasa ny ranomasina. Toy izao ary no mety ho toetry ny androntsika vao vinavina ho amin'ny rahampitso maraina raha toa raha toa ianao handeha hivoaka hitsangantsangana. Andrahona aloha ny andro ho aty amin'ny faritr'i Sava sy Analanjirofo, torak'izay ihany koa ho antsika aty amin'ny faritr'i Menabe aty. Azo orana tandrifin-drahona kosa vao maraina ny any amin'iny faritr'i Boeny iny. Ny faritra sisa rehetra dia saika hifandimby ny rahona sy ny masoandro. Raha ho an'ny tolakandro kosa indray dia hanorana tandrifin-drahona antsika aty manodidina ny Taolagnaro aty. Hahazo ilay orana tandrifin-drahona ary harakotroka kosa ny tapany avaratry ny Madagasikara ary ny ilany andrefan'ny afovoan-tany. Ny faritr'i Analanjirofo sy ny faritra atsinanan'ny Nosy kosa dia andrahona ny andro. Fa ny faritra sisa rehetra kosa dia saika hibaliaka haingam-bemasoandro na somary andrahona vitsy ny andro. Ho an'ny maripana, vao vinavina aloha, raha ho an'ny rahampitso maraina dia 12 degre celsius ny any Vakinankaratra. Raha manodidina ny 16 degre celsius kosa ny ho an'Antananarivo sy Fianarantsoa. Mafana koa ny andro raha ho any Betsiboka sy any Boeny ary any Melaka any satria ny maraina dia efa mahatratra hatrany amin'ny 25 sy 26 degre celsius. Morontsiraka rehetra dia eo amin'ny 22 ka hatramin'ny 25 degre celsius eo avokoa. Raha ho an'ny tolakandro kosa indray ary dia any atsimo andrefana any aloha no hanevokevoka ny andro izay mahatratra hatrany amin'ny 34 degre celsius mihitsy ny maripana. Fa tsy latsa-danja amin'izay isika eto amin'ny faritry ny afovoan-tany izay manodidina ny 29 degre celsius ary ny morontsiraka rehetra dia eo amin'ny 30 ka hatramin'ny 33 degre celsius eo avokoa. Raha toa ary ianao handeha hitsangantsangana hanao faran'ny herinandro any amin'ireto firenen-dehibe ireto dia toy izao no mety ho toetry ny andro. Ho an'i Milan dia andrahona ny andro. Paris kosa dia hahazo orana malefaka raha somary haka endrika tandrify izany ho an'i Johannesburg. Nairobi sy Bangkok kosa dia hibaliaka be ingahibe masoandro. Ho an'ireo nosy kely ivelan'i Madagasikara kosa indray dia hahazo orana malefaka aloha antsika any amin'ny faritr'i Maurice any. Fa ho an'i Comores, Seychelles ary La Réunion kosa dia hanorana tandrifin-drahona ny andro. Izay indray ara no azo natolotra tamin'ity anio ity. Mametraka ny veloma finaritra, samy ho tahian'Andriamanitra ho antsika any an-tokantrano any. Izay avy aty amin'ny sampana fampahafantarana ny mety ho toetry ny andro kosa dia mirary faran'ny herinandro sambatra ho anao. Veloma tompoko!